Ie, izy io moa zany mazava ho azy fa fankalazana ny fetin'ny faran'ny taona na fitsenana ny taona vaovao, de ny réveillon zany izay karakarain'ny M Production, ho tanterahana ao amin'ny hôtely international manana maizy azy, a de ao amin'ny Asia Inde Africa Hotel zany a, ao Ivato, iarahana amin'ny tarika Njakatiana. Ny mampiavaka azy dia anjaranay artiste aloha zany de ny miassurer ny ambiance rehetrarehetra. Sans même aller plus loin. Amin'ny alalan'ny gadon-kira, zany hoe ny gadon-kira rehetra no heverina fa dansant na azo andihizana zany a, de anomezana ny fahafapo ny sokajin'olona rehetra zay ho tonga amin'ny fotoana io. Ny anjara ny mpikarakara sy ny hôtely indray a dia ao amin'ny resaka sakafo. Ny zavatra efa henoko de hoe ny sakafo aloha zany dia ampitoloha, satria ny filazan'zareo azy dia buffet à volonté. Famandrihana ny toerana zany a dia ao amin'ny Super Musique Analakely, dia any amin'ny Asia Inde Africa Hotel ao Ivato zany. Fiheverako any ity fiarahana amin'ny faran'ny taona ity zany a takariva na lanonana feno, satria natao ho an'ny sokajin'olona rehetrarehetra zany. Andao ary a hifaly ary hiaraka hitsena ny taom-baovao a miaraka amin'ny tarika Njakatiana zay karakarain'ny M Production.